Tsara e, zokinareo fô toy e. Misy raha hely tiako volagniny ato amin'ny Pahala misy zahay toy ato, tsy lavitry frontière Suisse ndraiky Allemagne. Amin'ny faritry misy zahay tô ny antsovigny hoe Alsace. Ny tiako volagny eto, olo reo izy koa fa nagnano fivolagnanjare alsacien zeo, tsy razony tegna ono ary hedy jare aminjany misy safidy ndraiky magnasaha ny fahitanjare antegna olo joby mahintigny midriky amy Pahala raiky amy toeragna misy zare teny alsacien zany. Magnanjany koa nahitanjareo en Normandie agny, zare normand re koa fa magnano fivolagnanjare, tsisy raha azona raha tianjare volagny zare amin'ny frantsay. Karaha io koa tany breton. Maro ny eto andafy eto ny vazaha mbala mitagna le hoe manakory ny atanin-drazana izy koa fa minainana, izy koa fa mivolagna ya. Ke aza magnantegna be antegna avy amy tany niboahantegna agny ô nianatra teny frantsay e, natao lavage de cerveau, nanjary niroly air e, raha jiaby magnanjany ampianarin'ny vazaha reo hoe tsy teny frantsay koa ny teninay amy tany faritry misy zahay eto e. Zahay misy fomba fivolagnanay zay koa fa minainagna, tsy minainagna amy teny farantsiay zahay, minainagna, mivolagna, mikoragna amin'ny fomban-drazananay zany. Zalahy e, aza magnitra mampiasa lelantegna, ny fivolagnan-tegna, nainagna antegna.